Amin-kafaliana no androsoana tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana Météo manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Hanjaka kely indray ny zavona ato anatin'ny telo andro ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara sy ny any amin'iny faritra atsimo iny. Etsy andanin'izay, mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra, ny amin'ny morontsiraka atsimo andrefana ary any faritra Anosy sy Androy. Dia izay izay no ela fa horosoanao manaraka izao ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Atombotsika avy hatrany araka ny mahazatra ho amin'ny maraina dia andrahona ary mety arahana sisana orana tandrifin-drahona ny any amin'iny faritra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoantany mahazo ny faritr'i Vatovavy Fitovinany ary hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona sy ny zavon-tany vao maraina ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara sy ny amin'ny faritra atsimo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hilatsaka ny orana tandrifin-drahona any avaratra andrefan'i Madagasikara any, izany hoe marimarina kokoa ianareo any Nosy Be Sambirano any, tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny afovoantany, ny ilany andrefana ary Vatovavy Fitovinany, izany hoe raha ny marimarina kokoa dia ny distrikan'i Marolambo, Nosy Be Anala, Mahanoro, ny faritra Analamanga, Itasy, Bongolava, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, ny atitany amin'ny faritr'i Melaka ary ny ilany andrefan'i Betsiboka ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Dia mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy loatra ny azo ambara. Tsy misy fihetsehany ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina izao dia 9 degré celsius no voatombantombana any Vakinankaratra any, 13 ety amin'ny faritanin'Antananarivo, 11 hatramin'ny 20 degré celsius eo ny faritanin'i Fianarantsoa, any avaratr'i Madagasikara manodidina ny 20 na 23 ary ny any amin'iny faritra atsimo iny dia 17 hatramin'ny 19 degre celsius. Eo amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana midanika indrindra dia 35 degre izay hitantsika any amin'iny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny nosy iny. Ety amin'ny afovoantany kosa 24 na 25 na 27 degre celsius. Teny fohy ary amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris sy Milan any. Andrahona kosa ao La Réunion sy Bangkok, hanorana tandrifin-drahona ao Maurice. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Johannesburg, Comores sy Seychelles. Dia hatreto indray ary aloha ny mety eo antsika amin'ny fiteny malagasy fa tsy hiala aty mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny rahampitso indray.